Ao anatin'ny fiahiana ara-tsosialy izay ihany nahatsapan'ny Rotary Club Antananarivo Ainga fa antoka iray hisian'ny ho avy mamiratra ho an'ny ankizy avy namita sazy tany am-ponja ny fanomanana ny fiverenany sy ny fampidirana azy eo anivon'ny fiarahamonina. Izay indrindra ara no nahatonga ny fikambanana nanolotra solosaina sy fitaovam-pianarana ho azy ireo. Ravaka Andriamanalina sy Stéphane Zafimanjemby. Miisa 66 ireo ankizy azonina eto amin'ny ivon-toerana fanarenana ny ankizy tsy ampy taona eto anivon'ny fonjan'Antanimora tamin'ity androany ity. Saika ny 40 isan-jaton'ny antony hampidirana azy ireo aty an-toerana ny fanolanana, halatra ary herisetra teo anivon'ny fiaraha-monina nitarika tamin'ny famoizana ain'olona. Mahazo fanabeazana ara-tsaina sy ara-panahy ireo ankizy beazina eto, entina ampiomanana azy ireo sady amin'ny fiverenana eo anivon'ny fiaraha-monina rehefa tapitra ny fe-potoana hamitan'izy ireo ny sazy. Manan-talenta ihany koa izy ireo satria androany izao dia nisy ny dihy izay nentin'izy ireo nisaotra ny Rotary Club Antananarivo Ainga izay tonga nitsidika azy ireo. Nitondra izay tsirambin-tany ny fikambanana androany tamin'ny alalan'ny fanomezana fitaovana momba ny informatika sy fitaovam-pianarana. Nisy ihany koa ny sakafo natolotra amin'izao fetin'ny Noely izao. Androany izany nisy fanomezana solosaina satria ireo ankizy ireo dia nangataka hanao informatique. Misy solosaina, misy koa nefa ny ao anatin'izany ny resaka hanaovany fety, ny sakafo fiaraha, sakafo zaraina izany, sakafon'ny krismasy, sakafo pety, misy bûche dia misy sakafo izany. Dia ao anatin'izany koa mbola misy akanjo izay nangoninay ho zaraina ho an-dry zareo. Ary indrindra indrindra amin'ny maha école éducative des mineurs azy dia misy fitaovam-pianarana izay ahafahany mihoitra. Ny tanjon'ny hetsika moa amin'ny ankapobeny izany dia fanampiana an'ireo ankizy ireo hiditra indray, hiverina indray ao anatin'ny lalana mahitsy, ao anatin'ny fiarahamonina. Maherin'ny 10 taona izao no efa nanao asa fanasoavana ho fitsinjovana ireo ankizy beazina eo anivon'ity ivon-toerana fanarenana ankizy tsy ampy taona ity ny fikambanana Rotary Club Antananarivo Ainga.